hiarahantsika mifampahery izay voasoratra ao amin'ny Salamo toko faha-91 ny andininy faha 14 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Satria izao no raiketan'ny fitiavana, dia hamonjy azy aho, hanandratra azy ho any amin'ny avo aho, satria mahalala ny anarako izy, hiantso ahy izy, dia hamaly azy aho, ho eo aminy aho raha ory izy, hamonjy sy hanome voninahitra azy aho, hovokisako fa ela velona izy, ary hosehoko azy ny famonjeko. Akipio ny masonao dia hiaraka hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Jehovah Andriamanitra Ray ô, miantso Anao izahay, ilay Andriamanitra Rain'i Jesosy Kristy Tompo, Mpamorona ny lanitra sy ny tany, ny kintana, ny volana, ny masoandro, ny habakabaka. Aleloia Jehovah ô, aoka ho tosy tanteraka, ho eny sy amen ho an'ny mpihaino tsirairay avy ny Tompo izany teninao izany Jesosy ô, ho tahiana sy ho ambinina tokoa Tompo ny mpihaino tsirairay avy amin'ity anio ity, ary ho vokisanao fa ela velona izy. Ianao Jesosy hiditra hatrehatra eo amin'ny asany, eo amin'ny tontolo misy azy, na amin'ny fianarana izay ataony, amin'izay varotra izay mety ho atrehany amin'ity tontolon'ny andro ity, mba ho sabatry ny fanahy ho azy tanteraka tokoa Tompo izao tenin'Andriamanitra izao, dia ho eny sy amen aminy tsodrano sy ny tehim-pitahiana rehetra. Mba ho voninahitry ny anaranao masina irery ihany izany vavaka izany Jesosy dia tononay sy angatahanay amin'ny anaranao mba ho to sady en sy amen any amin'ny mpihaino tsirairay avy izany teninao izany. Misaotra betsaka Jesosy malala o. Aleloia Hosana. Amen.